miisa 70 isan-taona ny fananganan-jaza mahazo fankatoavana avy amin'ny autorité centrale d'adoption malagasy izay sampandraraha iray misahana ny fananganan-jaza eo anivon'ny ministera amponina fampivoarana ny ara-tsosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy. 17 kosa ireo akanjaza nahazo fankatoavana manokana no fifanarahana amin'ny fananganan-jaza. Fanadidina raha tsika amin'ny ravaka Randriamanala sy Stefana Razafy Mandimby. Fananganan-jaza malagasy manodidina ny 70 eo isan-taona no antotanisa voangina eo anivon'ny autorité centrale d'adoption malagasy izay sampandraraha iray misahana ny fananganan-jaza eo anivon'ny ministeran'ny mponina, ny fampivoarana ny ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy. Firenena 7 no miara-miasa amin'ny Madagasikara ka i La Frantsa no miara-miasa kokoa amin'ireo miroso amin'ny fananganan-jaza. Andala mpamolavolana volavolan-dalàna mikasika ny fanavaozana ny lalàna mifehy ny fananganan-jaza eto Madagasikara, ny ministeran'ny mponina amin'izao fotoan'izao noho ny fahatsapana fa misy amin'ireo antanan-tohatra tokony arahana anjovo azy. Hoentitra kokoa ity fanavaozana entina ity. Convention de l'AEU dia mametraka mazava tsara fa efa tapitra hafanenina tanteraka zany ny tompon'andraikitra vao miditra amin'ny fananganan-jaza fa raha mbola azo atao dia mbola tokony hipetraka anatin'ny fianakaviana ny zaza. Ary na misy ary amin'ny fananganana dia tokony ny olona akaiky ao anatin'ny fianakaviana na olona akaiky an'ilay zaza no anakinana an'ilay zaza voalohany indrindra. Fa tsy afaka azo atao izay dia afindra amin'ny raikan-drazana, zany hoe tokony ny malagasy no omena laharam-pahamehana amin'ny fananganana ny zaza. Fa raha tsy misy ny hevitra mahakasika izay, raha tsisy fianakaviana manana fahavonana na manana heritreritra nangana zaza, izay tsika zany vao miditra amin'ilay atao hoe adoption internationale na fananganan-jaza ivelan'ny Madagasikara. Fitsinjovana ny tombotsoan'ilay zaza, misy ny fanadihadiana maro samihafa zany amin'ireo ray aman-dreny izay manana finiavana, manana faniriana hanangana zaza. Dia tsy maintsy misy zany ny famotorana maro isan-karazana mikasika ireo olona ireo, indrindrandrindra mikasika ny antony hanana faniriana amin'izay fananganana zaza izay. Tena fandraika marina ve amin'ny tombotsoan'ilay zaza, tena mipetraka hoe amin'ny maha ray aman-dreny aza sa antony hafa. Tafiditra ao anatin'ny fampiarana ny fifanarahana tany Lahe mikasika ny fiarovana ny ankizy sy ny fifanarahana mikasika ny fananganan-jaza iraisam-pirenena ity fanavaozana ny volavolan-dalàna mikasika ny fananganan-jaza ity. Tonga eto Madagasikara Matosondraha Dupuis avy amin'ny Bramaritra avy any Lahe hitondratra kefara teknika amin'izany. Namafisina fa tafiditra ao anatin'ny fepetra takin'ny fifanarana tany Lahe ny fametrahana ny autorité centrale d'adoption malagasy itsy faran'izay manao ny fandrindrana sy fanaraha-maso ireo akan-jaza na azo alalana manokana anao ny fananganan-jaza. Tanterahana mandritra ny 3 andro eto amin'ny Lepaviatanina moa ny fivorim-be iraisam-pirenena mikasika ny fananganan-jaza eto Madagasikara.